Mbola izany amin'izay resaka toekarena izay isika eto anatin'ity fanadihadiany Claude Rasolson sy Mamirasoanay vo ity. Itery Rajona no lany filohan'ny GEM na ny Groupement des Entreprises de Madagascar no tanterahana androany nandritra ny fivoriam-ben'ny GEM teny amin'ny Nouveau Hôtel teny Alarbia izay fifidianana izay. Ho amafisina ny fifampiresahana eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina, io no nambaran'i Thierry Rajona izay lany filohan'ny GEM na ny Groupement des Entreprises de Madagascar nandritra ny fihaonambe izay nitanterahan'izy ireo androany teny amin'ny Nouveau Hôtel. Betsaka ny andraikitra miandry azy mandritra ny roa taona izay fe-potoana hitantanan'ny GEM izay. Eo moa izany voalohany indrindra ny fanatsarana bebe koa ny fifandraisana secteur privé, secteur public izay hita fa mbola marefirefo amin'izao fotoana izao. Faharoa mila koa ny hoe miara-mientana ray bebe koa ny secteur privé satria araka ny iarahan'ny secteur privé mitovy fitondra teny no hahafa secteur privé afaka miatrika ny fitondra rehafana amin'ny dinika rehetra maro samihafa izay tokony resahana. Donc karazana atao hoe unification ny secteur privé zany no tiako lazaina amin'izany. Fahatelo dia ny natao hoe fanentanana ny fitiavan'ny GEM mba hanao ny asany hitantana ny orinasany amin'ny ataontsika hoe éthique des affaires. Manajaka koa ny éthique des affaires. Inona moa ny atao hoe éthique des affaires dia tsy zany fa ny adiny amin'ny kolokoly, intégrité, manaja ny fiasa, ao koa ny responsabilité sociétale des entreprises satria mazava ho an'ny mpitondra orinasa ary ny telo ko anisan' zany a fa ny orinasa tsy tao hitondra arena ho an'ny tompony ihany fa hitondra koa fivelarana ary arena ho an'ny partiprenante rehetrarehetra ao anatin'ny orinasa sy mandina ny orinasa. Efa mihoatry ny 70 taona izao ny GEM ary misy ny fanavaozana tokony ataon'ity vovonana ity mba ahafahana manome fahafapo kokoa ny mpikambana. Isy ny fiovanany saty araky ny voalazany. Raha tsy ahiviny dia inoro Andriamamonjy Arson izay ny miasan'ny Thierry Rajona no vehivavy voalohany ny tantana ny GEM. Anisan'ireo tepika nomarihany tao anaty milahateniny ny mahazava-dehibe ny fisian'ny firaisankina. C'est une question de solidarité. Il est important que nous soyons solidaires, que nous essayons de développer les compétences en ce pays. Si vous avez vu les statistiques, les dernières statistiques sur l'éducation à Madagascar, vous avez 90% des enfants de 10 ou 9 ou 10 ans qui ne savent pas lire et comprendre un petit texte écrit. Raha ny fantatra dia izy afaka volana vitsivitsy ny assise du secteur privé izay anasana ny sehatra tsy miankina sy ny seham-panjakana.